Saika hita teny Mahazoarivo avokoa ireo tompon'andraikitra ambony maro, sivily sy miaramila, teto amin'ny firenena. Toraka izany ihany koa ny vahiny, araka ny voalaza teo. Nahagaga ny maro ihany nefa ny tsy nahitana an-dRamatoa Christine Razanamahasoa, filohan'ny Antenimierampirenena, teny amin'ny lapam-panjakana teny Mahazoarivo androany, nandritra indrindra ny lanonana famindram-pahefana teo amin'ireo praiminisitra anankiroa. Tsy fankasitrahana ny praiminisitra vaovao ve sa tsy fahafahana noho ny antony araky ny asa aman-draharaha? Nitondra ny fanazavana Ramatoa Razanamahasoa Christine. Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasoanaivo no nandray ny feo sy ny sary. Rehefa mitazona andraikitra lehibe sahala amin'itony ary rehefa mametraka sori-dalana ny hoe ho fanajana ny principe na ny valeur, dia mety angamba manaja an'izy iny, satria zaho dia fantatry ny rehetra fa MAPAR avy nanao déclaration officielle ny MAPAR omaly, dia mihazona an'izany sori-dalana izany. Taorian'iny fanambarana iny, nisy ny atao MAPAR efa nilaza fa vonona hiditra amin'ny governemanta raha misy ny fiantsoana an-dry zareo. Midika ve izany fa mivaka ny MAPAR? Samy mandray ny andraikiny ny tsirairay amin'ny acte na amin'ny fanapahan-kevitra andraisany.